Salama e! Androany zany aho vao mahasapa hoe mafy ihany ny mahazo an'i zanasika sika maman de la côte miaraka amin'ny maman anivotany. Tena be le différence. Rehefa maman anivotany ny mamaly, tsotra kely, fohy kely, milanto kely. Fa lofany mamanay mamaly, tonga de 1000 kilomètres, ary matetiky ny question-nao valiny question avao koa. Exemple: "Mamo, efa noana be za, aiza ny sakafo?" "Efa eo ambony latabatra io ny sakafo e." Anay: "Mama, resy zaho, aiza ny sakafo?" "Sy hitany masonao hany manao salut ça va anao ambony latabatra eo ko sa aiza ny fihinananao isan'andro io? Adadosy agny sango masonao fa manomboky poaky." "Mamo, tsy hitanao ve le pantalon bleu bleu iny? Jereva tsara fa ao foana zay e." "Mama, tsy hitanao ny pataloko mangamanga igny e?" "Fiheveranao anahy io gardien ny patalohanao hanao mpanisy anazy ko zaho misevy sy hipadia anazy." "Neny io fa alina be nge zao, fa aiza foana dada?" "Tena tsy haiko mihitsy a, fa andao a ho antsoko." "Mama, aiza ny baba bô tsy mody avao amin'ity andro hariva tiky io?" "Aiza gnafatarako ny tany ny fatesa vao nilevegna ny abanao?" "Neny ô, tena tsy azo tony mihitsy za ba novangano kely hoe ay ve ay indray andro ony a nisy a mpianada tena tsy azo tora mama ba novo anganongano agny heky raha angano angano rirarira paoko takapoka amy ceinture hanao tsy hatory zao dravandra ndre hifohazanao maraindray da vo tapo delira." Neny ô, neny ô, neny ô! Fa ino ihany ity nenineny foana ty, fa misy inona e? Mama, mama, mama! Fa ino avao ty mamamama tahinao ty ko? No fa nahampagnarivo anahy ny fitonognanao naha mamamama dra fa be ny tragno vato vitako. Neny ô, za nahazo 19 sur 20 tany an-tsekoly. Wow, maman est très fière de toi. Mama, nahazo 19 sur 20 za tan-dakilasy tagny. Aiza ny ainso naha 20 sur 20 anazy? Ha? Sa nahainao un de retenue? Bô ho lava gn'ezaka? Mandehana agny sy poako tehaka amy vavanao agny avao. Neny ô, mba mezo goûter kely hoe za a. Mbola tsisy za fa rehefa avy eo de menineny a, ony a. Mama, mba meo goûter eky hoe zaho. Sy vitanay sy misy fa sy misy vola nahajany abanao aminahy tiky. Te zany nahaizanao goûter? Sy megnasy. Neny ô, tena marary be mihitsy ny lohako. Zany ve? Aleo ary mihinana fanafody. Mama, marary an'izao lohako zao. Hitanao rindry hoke, againgaigno amy rindriny igny sy ho afaky zao. Moramora ihany zany zanako zany sao de hianjera eo a. Moramora fa loto teo hanao dra doublevako. Na dia samby hafa aza ny fomba famalian'ireny mamantsika antsika, zavatra iray no sûr hitambarana fa hoe samby tia ny zanany daholo. Anay maman tanosy tsy masiaka fa juste manome ambiance, ary chapeau ho anareo maman merina fa tena mahafinaritra be.